Antananarivo ary maika ny vina atsika dia tsotra ihany maika tena maika amin'ny famonjena ny tanàna. Za tsy mba manana fahavalo politika ary tsy hanao valifady politika rehefa tonga eo amin'ny toeram-be ny tanànana Antananarivo. Zanako avokoa ravaviko daholo ianareo. Andao atsangana ny andro maso tokon'olona anara-maso ny fifidianana. Mbola tsy manomboka ny fifidianana dia mila mitsangantsika. Ndao arahantsika amin'ity vidéo ity ny fampielezan-kevitra Faradoboka tamin'ireo kandida izay nisongadina indrindra tato anatin'ny tambazora tserasera Facebook. Kandida telo izay tena nisongadina teto Antananarivo renivohitra ihany no arahantsika. Ndao ary. Ny voalohany, kandida Tojo Ravalomanana, laharana fahaefatra. Nanao fidinana an-dalambe nandeha tongotra niazo nakany Beoririka. Itatazana nandeha tongotra niaraka tamin'izy ireo sy tendrandrena soneko solombavam-bahoaka voafidy tao toliara voalohany no sady filolefitra anteny meram-pirenena avy amin'ny fanoherana. Mbola tena andalana ihany nanome toromarika Andriamatoa filoha teo aloha marika Ravalomanana ary nanazava tamin'ny vahoaka fa saika tany Ambohipo no nataony hetsika fa no nisakantsakana izay nataony governorana Nalamanga dia voatery tsy maintsy nanova toerana. No marian'ny filoha teo aloha marika Ravalomanana mazava tsara fa tsy manana fahefana hiditra amin'ny raharam-pifidianana ny governorana Nalamanga fa no ny fanajana azy ireo no antony tsy nanoherana ny fanapahan-kevitra izay noraisiny. Fa ny tena marina dia ny seni no tompona andraikitra voalohany amin'ity toedrara ity. Zatia, enona tsara, tsy tokony hoeto misy atsika androany. Fa ny Ambohipo, amin'ny tenana basket, dia fanazavy zay sy zareo teo atamin'ny seni. Efa mihinana ataonareo firao. Dia izao tsy manaraka tsara ny lalàna zareo. Manery atsika anao tsy fanao. Satria raha tena izy iny tsara raha misy toerana fanitsaka zao dia tsisy rara izy gouverneur any. Tsy manana droit mihitsy gouverneur hitsabaka amin'ny raha politika. Fanjara seni io. Ka seni mandamina azy sy mandrindra azy hoe zao toerana tokony atao. Ka ho arahantsika masy satria nanontanianay tany Fokotany tamin'ny 26 novembre teo nanao ny fanamarinana avy any amin'ny Fokotany hoe sy tany amin'ny préfet zay. Zay no azo. Nanaiky izy. Diomaly sy nanaiky. Nosy. Sy nanaiky eva dia niasa tany amin'ny seni seni manapaka sy mandamina ny dia hoe amena adiny 2 na adiny 3 zay ny lalàna. Voalaza ny article 98 amin'ny lalàna fehizina 2018 Toy izao kosa ny lahateny izay nataony Tojo Ravalomanana rehefa niantrana teny Beoririka izy ireo. Maika dia maika isika hoy izy andray ny toerana mahabe ny tanàna satria maika nampandroso ny tanàna, anamboatra lalana, anala ny fako, anome asa ny vahoaka fa indrindrandrindra ny tanora sy ny maro hafa. Sakana ny ratsy fanatsika fa tsika tsy azo sakana azaty tsy manaiky sakana azatsika tsy maintsy miizy Antananarivo ary maika ny vina atsika dia tsotra ihany maika tena maika amin'ny famonjena ny tanàna, maika amin'ny fanadiovana ny tanàna, maika ny anamboarana ny lalana, maika daholo izy rehetrarehetra. Zay aza fa maika hodikotsika. Toy izao kosa ny lahateny nataony fidèle Razarapera teo imasom-bahoaka. Isika vahoaka hoy izy tsy vitany hoe ampandany ny Tojo Ravalomanana fa atao zay azahoana mihoatra ny 50 isan-jato mba ahafahana mametraka ny mpanolo-tsaina izay afaka miara-miasa aminy. Mbola tsisy mihetsika aloha manao fotsiny andeha dada. Azaka ny tana zay reraka. Mbola tsisy reraka. Za eto manao antso tsy atao lavaka-bary ho an'ny zanaky ny faritany satria za avy any amin'ny faritany tonga manohana ny Tojo dia miantso ny zanaky ny faritany akoatra ny faritany Antananarivo hifidy ny kandida laharana fahaefatra. Mikaiky atsika iaby rolahy anaky ny faritany 5 tsy lionareo Tojo fa zaro atatsika fanova. Afaka ty ho an'le bandingamba taloha. Elaisany amin'ity manaraboraby anay ty hoe arivary da hony atsitsy e. Faly ala arivary tio, tsy faly ala arivary tio e. Raha ohatra ka tsy faly amizay alaka po amin'ny vatiny loha mialatsina.
Tia tsy resaka sangisangy fa fanavotana n'Antananarivo mila mirahina antsika rehetra tsy maintsy mahazo 10 isan-jato mihoatra Ravalomanana tojo baratsy eno tsara aloha okaloha tsy mora mihoatra eno tsara le afatra raha tsy mahazo 10 isan-jato mihoatra Ravalomanana tojo dia hitambadratsy zalahy rehetra dia anao conseiller mpitambatra izy dia reseny moritsika noho izany tsy maintsy mahazo 10 isan-jato mihoatra tsika dia maro anisan'ny mpanolo-tsaina tsy voahozongozy ny tojo Ravalomanana tsara tompobaka toy izao kosa ny fampielezan-kevitra Faradoboka ny Irmar candidat Harilala Ramanantsoa teny kianjan'ny Malakama no nanaovan'izy ireo ny hetsika teny amboribory tany fahifatra rano marimarina kokoa ny voalohany nisaotra ireo olona nanohana azy hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany nosingan'ny manokana ireo fikambanana maro samihafa izay nanohana azy toy ny fikambanana TMH fikambanana AFF fikambanam-behivavy sy ny maro hafa Dina banderole Tencemena mahita ny andamosa. Isarako ny Irmara eto amin'ny 4e arrondissement boriboritany fahefatra. Misaotra amin'ny fanohanana, misaotra nanolotra ho candidat ho ben'ny tanàna Tananan'ny. Isarako isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina Fide misamy misaotra ny fikambanam-behivavy samy mijoro eto Tananarivo. Misaotra anareo makasitraka anareo ary isaorako ny teamasa ato ampovoany ato isaorako koa ny plateforme miaradia ho masoandro amiratra ny fiarahantsika misaotra anareo fa eny foany anareo tamin'ny fotoana rehetra isaorako ny AFF izay iovanako isaka ny descendre rehetra nanolotra ho candidat ben'ny tanàna Tananarivo ihany koa ny CSANR rehetra aizinareo pro ANR aizinareo atsangany dolon'ny tanàna miaraka amin'ny TGV ankoatr'izay notsipeny mazava tsara tamin'ny lahateny izay nataony fa olona madio ara-politika izy mazava ho azy fa tsy manana fahavalo ara-politika tsy misy araka izany ho izy ny valifaty politika rehefa tonga eo amin'ny toerany mahabe ny tanàna azy izy nanafatra ny vahoaka izay tonga maro nivory tamin'ity toerana Malakama ity izy mba tsy anaiky ho rebireben'ny mpanao politika mba tsy anaiky ampisarahany politika isika dia mifantoka hatrany amin'ny hoe fitiavana no lehibe indrindra ary fitiavana io no mampitambatra ny rehetra okatsy politika no ampisaratsaraka antsika za tsy mba manana fahavalo politika ary tsy hanao valifaty politika rehefa tonga eo amin'ny toerany be ny tanàna Tananarivo zanako avokoa ravaviko daholo ianareo anadako ray aman-dreny zoko loloafiko tapoloha na inona firekevitra politika misy anazy satria ho antsika rehetra miaraka amin'ny président Andry Rajoelina ny teny filamatritsika dia ny fitiavana no lehibe indrindra ho anareo zokiolona efa natao ny fitiliana mamaim-poana ny maso efa nomena solomaso mamaim-poana jerena koso dia efa nomena solony vovao ny antony mba ho tsikitsiky ny ferrany mba ho tsara sy fifaliana ny ferrantsika ary koa mba hita lavitra ianareo fatafita ny zanakareo tiako ambaran'izany adidy andraikitry ny ben'ny tanàna ny miany mponina ao aminy ny miany fahasalamany mponina ao aminy ankoatr'izay dia ny faranana tamin'ny ambiance mafana ny lanonana fampielezan-kevitra tamin'ity boriboritany fa efatra ity
Ho an'ny candidat Tahina Razafinjoelina kosa somary niavaka kely no nanaovan'ny Faradoboka androany. Ny voalohany tamin'ny 7 ora maraina dia nivahiny tao amin'ny radioany top radio rano marimarina kokoa. Ny fivahiny anany dia mifantoka bebe koa ny amaly ny etaetany vahoaka izay te hiresaka aminy. Teo ampiandrasana ny fanontaniana avy amin'ny Antsoatarby dia niresaka manokana mahakasika ny loi de finance na ny fandaniana ny teti-bolam-panjakana 2024. Tsy maintsy niresahana io satria nampametra-panontaniana azy nahatonga ity teti-bolam-panjakana ity no lany tsy nasipanitsina. Nefa dia maro be ny kitoto sy ny lesoka tao anatin'ny teti-bolam-panjakana. Arak'izany dia mampametra-panontaniana azy hoe tena misy mpanohitra tokoa ve ao amin'ny anteny meram-pirenena? Eny iara malala fa misy mpanohitra ao amin'ny anteny meram-pirenena. Fa ny zavatra takiny dia tsotra. Tokony mitondra fanoherana amin'ny endriny vaovao ny olona ao amin'ny anteny meram-pirenena. Ekena ho izy fa ireo solombavam-bahoaka maro anisa no manjakazaka ao amin'ity androm-panjakana ity. Fa kosa afaka manao paika ady hafa entina noherana ny volavolan-dalàna izay tsy mifanaraka amin'ny filan'ny vahoaka indrindrandrindra fa filan'ny firenena. Ohatra, ny voalohany, azo atao tsara ny manohitra ny fampandaniana ny lalàna izay tsy mifanaraka amin'ny fiainam-pirenena. Alaina baraka kosa ireo solombavam-bahoaka izay fanitry be ny firenena mampandany ireo lalàna izay tsy mifanaraka amin'ny fiainam-pirenena ary tsy mahavaha olana. Azo atao tsara ihany koa ny manao enquête parlementaire amin'ny maha solombavam-bahoaka azy ireo no ahafahana manao an'izany. Ohatra, manokatra fanadihadiana mahakasika ny fandaniana mioham-pampana ao amin'ny jirama. Azo atao ihany koa ny manao enquête parlementaire mahakasika ny vola fanamboaran-dalana nanjavona tsy hita-popoka sy ny sisa tsy voatanisa. Ankoatr'izay, rehefa tonga ny tolakandro dia nanao diabe niaraka tamin'ireo izay mpanaradia azy sy ny pombazy i Tahina Razafinjoelina, candidat ho ben'ny Tananan'ny Antananarivo renivohitra laharana faharoa. Ho antsika izay nanaraka ny live izay nataony tao amin'ny tambazotra tserasera dia hitantsika tazana teny mpanakanto dama mahaleo, anisan'ny mpanohana numéro 1 an'ny Tahina Razafinjoelina ity mpanakanto ity. Ankoatr'izay dia nofaranana tamin'ny toromarika maro samihafa toy ny hoe paikady entina ampihenana ny alabato na anafoanana ny alabato sy ny resoriso maro samihafa. Ndao izy anangana andrimasom-pokon'olona hanaramaso ankaiky ny fizotra ny fifidianana fa indrindra fa hanaramaso ny vato tsy ho viravirain'olona. Androana mila mifampita hafatra. Andao atsangana ny andrimasom-pokon'olona ho an'ny fifidianana. Jereo isa-pokotany zay olona tsy fantatra rehefa eo amin'ny fokotany fa rehefa olona marobe izy reo avy any faritra sasany fidy dia tsika rehetra no manangana an'io dia fantary dia antanio fa azo atao manontany ny olona hoe ianao io avy aizy ary ianao to mbola tsy hitanay tety fa raha zany andefasany olona marobe tsika hividy amin'ny toerana. Dia manomboka izao zany dia mitsangantsika andao atsangana ny andrimasom-pokon'olona anara-maso ny fifidianana. Mbola tsy manomboka ny fifidianana dia mila mitsangantsika. Ireo tompon'andraikitra rehetra isaky ny arrondissement, isaky ny fara, isaky ny fokotany tsy maintsy manangana an'izay tsika. Raha tsy zany hiverina indray loto eto Antananarivo dia arahary daholo ny zanatsika. Hiverina indray mitsifitsin-drano nefitsika mba nanomboka lava-drano efa 5 hiverina indray ny aizina efa 500 ny jiro zaraitsika. Raha titikitoy zany zava miteny aminareo teny volana dia fenitsika jiro mirehatra masoandro ny elakelatra rehetra. Ito mpamarana dia zao
Iarahantsika malala fa miisa 7 ireo candidat ho ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra amin'ity indray mitoraka ity. Fa ireny candidat telo ireny ihany no tena nisongadina tamin'ity androany ity. Araka izany ho arahantsika miandalana eo ny mety toin'ity raha ny fifidianana ho ben'ny tanàna Antananarivo ity. Ary izany koa mamarina amin'ny vidéo antsika androany azadino misabone sy manisy jay amin'ny vidéo antsika amin'ny manaraka indray.